Salama daholo tsika, faly miarahaba antsika. Tonga ara-potoana ny havanareo, andraso hidiana kely ny bokotra fa dia ohatran'ny hoe be sandry be ohatran'ny ahoana. Faly miarahaba antsika rehetra. Salama vantaina, akory aby, mbola tsara ary tsaratsara tsy ambakana, akory tompoko, akory laly. Tsy hoe lavalava tsika androany fa ezahantsika fintinina ny fandaharantsika nefa na izany na tsy izany koa hoe mazava ny zavatra azavaina fa tsy hoe andeha ho any amin'ny zavatra hitondra fanazavana nefa andeha any amin'ny maizina ihany tsika mianakavy rehefa atao ny kaoty. Raha ny fihazakazahana aloha hamonjy ny fandaharana dia matin'ny youtube lavitra be aloha ny miarahaba anao madame Norlou ny facebook satria ny youtube tonga dia sady mi-reagir no efa maromaro zareo ato, ny ato amin'ny facebook zany somary taraiky. Ny cultural kely ngamba ndra zay no ilazana azy an. Ho antsika tia mihetsiketsika, tia mandindihy ohatran'izany an. Henoy an, misy ny rythme malaza amin'izao fotoana izao dia resaka afro house, afro house. Izany hoe rythme afro zany an. Fa plutôt travailler travailler-na DJ. Reo le DJ maromaro zany reo le malaza amizao fotoana zao de mi-travailler base-na sonorisation zany an, afro house zany amina misy le remixena de tsy maintsy misy an'io base io zany an sy ny karazany le izy ka. Amizao fotoana zao malaza be le hoe dame une UN fotsiny. Satria tena espagnol le izy no nanaovany azy, dam un grr, le grr GRRR anankitelo, dam un grr. Ka le fantomatlique ngamba ny izay raha tsy diso aho, fantôme, ohatra misy fantôme indray zay le version zay no tena tsara indrindra, fa misy version maromaro le izy ka raha ohatra nareo tafiditra any amle version hoe reggaeton na ohatran'izany an, de tafiditra any amle tsy mahavoa nareo fa le house afro house le version reny idirana fa ny tena tsara hoa le ataon'ny tsy tadidiko izy iny ny fomantel je sais pas quoi na fantomantel quelque chose comme ça quoi fa ny titre dame un grr de mba henoy. Dia mba mihetsiketsehinareo ataovy tiktok dia mba salut Fleury Rakotomalala hoe ahoana ny fandehany fa zany ny andihizana any Ibiza, andihizana any Miami, andihizana any Monaco, andihizana any Saint Tropez. Amintsika miteny zao rehefa le manomboka iny ny après midi amin'ny 6 manomboka eo ny ambiance manko dia efa tokony ho fantatsika ny fiaingan'ny zavatra rehetra rehetra. Andihizana koa io any Californie, any Pasadena, tokony ho fantatra izany sy ny karazana. Ka le hiditra amin'ny fandaharantsika tsika. Hanokatra ny autoroute ny ingarainy ny zanakitsika lahy Andry Rajoelina. Bon, tsy de mampagaga zany satria manana folie de grandeur hoa iny boy kely iny araky ny lazaiko anareo foana hoe somary izy iny zany tokony raha ny tena marina mila manatona psychologue izy ny tena marina e. Tena tsy hoe adala izy an, aleo hazava zay, ny olona manatona psychologue rehetra tsy voatery hoe adala daholo fa misy zavatra ahitsy kely, misy zavatra agencena kely ao anatin'ny sainy ao. Zay zao manana cousin zay aho, de efa aty amin'ny vadiny dokotera fa 56, 57 taonany vao hitan'ity vadiny hoe tokony manatona psychologue ty vadiko ty. Fa zany de tena tsy hoe mananona anona akory fa ilaina ho an'ny olona rehetra à un moment à un autre de sa vie mila manatona na mi-consulter, se faire consulter par un psychologue. Surtout ny cas ohatran'ny cas Andry Andriamatoa Andry Rajoelina. Tena hoe tena zay le teneko zay, folie de grandeur e. Raha tsy azoko tsara manko le izy hoe fanokafana sa fitokanana, eo daholo ny taraiky ny rehetra, fa na fanokafana na fitokanana de samy diso daholy, satria qui dit fitokanana de ohatrany hoe vita zany le hoe 360 kilomètres d'autoroute. Raha fanokafana de ohatrany hoe fanokafana an'le autoroute 350 na 200 kilomètres, 295 kilomètres ny dikan'izay zany. Hoe dans les deux cas zany diso daholo le approche, ary izay no manahirana an'le zavatra. Ary aiza ve re olona de hatraminy hoe tsy maintsy tonga ny raha mianana zafy moa izy zany, de efa nentiny teo ny jafiny, fa tsy maintsy tonga eo ny zanany. Aza gagy nareo zany raha ohatra hoe miainga avy any Dobay any ny zanany ka ho tonga hitokana an'io lalana io akaiky ny dada sy neny, de aza gaga fa de tsy indrindray ny fo zany, fa efa manomboka mandimby, fa manomboka mandady ny trambo am'le rangahy am'le rangahy reo. Ny any aloha ny zavatra hitako a, tsy haiko zay zavatra mitranga entre amin'ny Andriamatoa Mamy Ravatomanga sy Andry Rajoelina, fa ohatra ny hitako somary lasany tapy zany, tapy belona zany da zay, ohatra ny manao zavatra tsy mety, ohatra mitady misy fiteny azay amy teny vahiny a, ohatrany hoe mitady 19 any, fa tsy zay le izy a, mitady 19 any amy vahoaka foana zany le ry a, de toutes les occasions sont bonnes pour montrer: voilà, je travaille, voilà ce que j'ai fait sy ny karazany. Nefa te ieraha ny olona rehetra mahita, samy mahita daholo ry ity bany ty kitson ty tranondainga, il ment comme il respire, balarora fotsiny ty bany ty ohatratra zay. Satria tato ato raha maremariky nareo a, ohatrany tsy de miaraka zany tsony izy mitsamy a, ohatrany to mister na ohatra zao tany Nosy Be zao a, mialatsiny a, fa nampagaga ihany ny hoe tsisy ministra na ministry ny serasera. Ary de manko i Andry Rajoelina rehefa miady aminy de ampiadiny aminazy daolo ny olona rehetra, ampiadiny amin'ny olona ao an-tranony daolo na ny namany rehetra ny olona ray zay tsy tiany. Raha misy olona ray zao tsy tiany a, de tonga de tsy mahazo mifandray amin'iny ianao, na inona na inona ataonao, tsy mahazo mifandray amin'iny ianao. Zay ny toetrany Andry Rajoelina zay, ka tsy gaga ny olona raha ohatra hoe tonga tany Nosy Be zany tam'le somaroa tsisy ministra tany, semble-t-il. Fa raha nisy de afaka manao démenti nareo, mazava ho azy, de manaiky aho hoe bon, diso ny renseignement ko tonga teto. Fa ny zavatra hita aloha de ohatrany sala ohatrany salam tsy haiko zany, araky le filazan'ny Mika DJ azy hoe salany tapo izy manko namorana ny salany tapo iny nga Mika DJ. Ka izay zany ohatrany parenthèse fotsiny hoe anokatra sa hitokana sa de tsy maintsy tonga zany ny ankizy zany, tsy maintsy afarany ankizy hoe hitokana lalany data. De comment voulez-vous que les enfants puissent voir grand et gros et géant pour 8 kilomètres d'autoroute? Ary ny tena grave ara de hoe j'ai pas les on m'a pas encore donné les comptes de débit na ny engagement, fa on m'a tout simplement dit hoe amin'io projet io any efa misy 600 milliards d'ariary débloqué amin'io resaka autoroute io zany. Ary semble-t-il mbola ame koa ny bailleur sasany, ame ny bailleur zao, fonds subsaharien zao ohatra, par exemple, ohatran'zany toetrany hoe ame koa. Ka zany mila jerena daoly sy ny karazany. Iresaky tsika amin'ny momba ny ka ny Ngara Monjavelo zay natsoko hoe fusible zao a, tena raha nisy nangataka ny fanalana na ny hoe ny démission, tokony tena izy démission mihitsy nataony Ngara Monjavelo, fa tsy niandrana sorona. Na inona na inona na inona excuse entiny Ngaramonjavelo eo ambonin'ny latabatra, dia nanao sinizy ary amy maha républicain azy, sady zao izy tsy fonctionnaire, afaka nanao mihitsy izy hoe tsy manao sinian'io a, ary afaka manao conférence de presse izy hoe misy zavatra oatra am'izao nitranga, na tsy voatery izy hiteny koa isy oatra nisy zavatra oatra am'izao nitranga, fa dia mametra-pialana. Voanenga mihitsy zany le zao le izy zany e. Ny manao zavatra rehetra any mora daoly e, mora, fa ny vokany rehefa avy eo, mizaka ny vokany rehefa avy eo sarotra. Averiko zay a, ny manao ratsy mora, franchir d'une zone mora, fa ny vokany no tokony isaintsainana voalohany aloha, any amy voalohany, hoe tena mety ahoana ny conséquence am'ity le aza, potika am'ity ny carrièrako le aza, sao de maty am'ity a le aza. De nefa tsy andaniny mandeha ny pression, andao on va admettre hoe nisy ny pression, de no fitiavana an'le place kely satria misy tombotsoa connexe na en accessoire par rapport am'le statut hoe ministre azadiny zay a, misy tombotsoa connexe na accessoire na complémentaire, satria mahentsika eto hoe misy fanomanana zany de hilatsaka ho filoham-pirenena amy taona zao zany, mahentsika hoe misy activité mampidibola be amina secteur minier, maheno an'izany tsika sy ny karazany zany, hoe misy tombotso ngeda be zay tsy voatery fantatry ny vahoaka am'le statut an'le hoe ministre, de surtout chouchou soi-disant ny Andry Rajoelina, miaraka amin'ny Andry Rajoelina, de za ve ho arina Andry Rajoelina ny raha misy zavatra mitsanga, sachant que Andry Rajoelina, c'est la personne la plus ingrate de notoriété planétaire. Eo no mila mandinika zany hoe a ty kosa mety ahafaty aty, fa za inona ny sécurité ako amity, inona ny sécurité ako amity? Misy bandy zao de tonga de natsapy izy hoe mety ho faty potika bonheur ato amity ministère ny transport ty, aleoko mialato. De za zavatry tiany olona, aleoko mialato, za tonga de kopy mihitsy e, tonga de kopy fa naninona ary ngia Tinoka Roberto tonga de miala tao? Satria misy revy miainga mantsina ao, misy revy miainga tsy miainga ao. Mieritreritra aloha vao manao zavatra. Maintenant anao tafiditra ao anatin'ny kafoy azy, tsy afaka miteny mihitsy ianao hoe non, tsy sitrapoko io fa niterena. Non, tsy afaka miteny an'izany ianao. Donc arrête et cesse de pleurnicher, mandeha mitaraina gauche à droite. Mais tout le monde sait comment ça fonctionne, les olobe an-tanàna. Kitihana am'le fibre ethnique, clanique, tribu. Mainka moa fa sanatria misy motivation. Tsy afaka miteny ianao fa tsy nanao. Zay aloha de zavatra anankiray, c'est l'évidence même. Maintenant ianao matsapa fa, ary za no anisan'ny teny an'izany voalohany, tsy ny andry an'ireo olo lehibe reo ny teny akory. De fa niteny hoe izao ny tenin'ny Valérie tao anatina fotoana anankiray, nilaza izy fa i Henriette sy Capucine koa tafiditra amin'ity cause ty. Nenona ve Valérie Ramonjavelo jusqu'androany lazan'izany teto satria ve lay zanak'olona zanaka avy any amy faritra de tsy pindrinareo fotsiny ohatran'izao, tsy pindriny Andry Rajoelina fotsiny ohatran'izao? Raha any am'izay zavatra zay ny hitsanganan'reto ny lehibe reto hoe zay kosa tsy manaiky fa asory reto, satria ny zanakay de zao tsy mahasamy teny fa matahotra repre zay, satria misy zany matahotra représailles ny zanakay, de tsy amy teny fa rehefa tsy asoronareo raha olo reo de avoakanay public. Tokony any tonga de mahitsy amizay ny tenin'reto ray aman-dreny reto, fa tsy mivilivily milaka mioaka manao adim-bavy ka ny mpanao gazety indray ny tabadabany. Maninona ny Fidèle ny tabadabanao? Fidèle manao ny asany, Fleury Rakotomalala manao ny asany, ataoviny ianareo, tereo ny zanakareo iteny hoe ianina aby ny tao de manière officielle, de hainay ny manao azy, hainy ny mpanao gazety ny manao azy. Ary efa mamerina foana, tsy ndray mandeha na indroa, rehefa une fois tafidro anatin'izany atao hoe vie publique, tena manify de manify zany resaka hoe vie privée zany. Tsy ndray mandeha Andriamatoa Emmanuel Macron vo resaka ty andafy ny vie privée ny François Hollande, Nicolas Sarkozy, fa de inona loatra zao vie privée an-dRamonjavelo zao no tsy azo tenenina? Sa rehefa tompony disa de afenimpenina angina le izy? Le olobe ave de tsy mba manana recul amy tsara hoe tena mba nanao ve ty akamatsika ty reo sa tsy nanao, fa anala baraka atsika fotsiny e, nga vitany limonady sy ny grenadine izy ty na ny akoho lamena. Apetraka ny fanadiadiana amy tompony, fa tsy isaky ny hoe isaky misy voadona de mijoro le ray aman-dreny, le olobe farany tsy crédible atsony, fitahan'ny ankizy. Ko netaky rany tanàna nataon'le ry, fa raha ohatra tena hoe homme d'état responsable mijoro ary miteny hoe reto aby zay ny tao anatin'io, ary tao hotarana zany tsy maintsy hivoaka e, pourquoi ne pas le dire maintenant? Fa fahazan'ny olona IST, au contraire, zaranao ara mijanona IST eto Madagasikara, azon'ny FBI samborona any anao vo mivoaka amy Madagasikara e. Nga averinao fa hijanona fotsiny amizao io affaire RNF Gate io? Non, na zay zao ara mampandeha an'io lavitra tompoko, na izay zao ary, satria il y a des fortes doutes sur cette affaire. Je te pose la question, je vous pose la question, ianao Andry Rajoelina, ianao Ramonjavelo, ianao Capucine, ianao Henriette, fantatrareo ve ny zavatra nytoma tamin'ireo avion reo? Fantatrareo ve? Ary raha mitombona amin'ny eritreritrareo sy ny eritreretiko sy ny compte rendu ataon'ny investigateur, cela fera de vous des criminels, cela fera de vous des criminels. Donc cesse de pleurnicher hoe konetaka be rany tanàna, mbola problème mbola grave noho izany ny problème anao. Donc dika zany de njao avoay te tsy afaka eno zay hoa. Le efa teneniko foana zany, rehefa tonga ao amin'io Antananarivo io. De mba mandiny tsara aloha, fa io Antananarivo io tena raha misy ville traître, secrète, impénétrable, mihoatra an'Antananarivo tsy tena miteny anao angambany atao hoe Bogota na ohatrany hoe ny any Colombie angambany ohatra ny possible. Fa io le mody malemilemy le olona, ie, oui, marina zany, fa tsy fantatrao mihitsy no anatin'ny saina ao. Vao miodina anao de efa zavatra hafa notenenina. E, marina zany ry anaka, ianao moa zany zanak'iza any? Tsy mila an'iny iny koa nalainao vady, nefa izy io mandray anao ohatrany tena milay be mihitsy zany Antananarivo, entre autres. Rehefa tonga ao amin'io Antananarivo io, mila mitandrina amin'ny fitondrantena, fa raha vao diso virgule fotsiny de vita. Toetra an'Antananarivo ny fikafika maimpitay, miala tsiny tompoko amin'ny fitenenana. Zay mihitsy le izy. Toetra an'Antananarivo le fikafika maimbo kely iny. Tsy zay Antananarivo raha tsy misy an'le fikafika kely. Telefona izy, efa eto aho, efa akaiky, efa eto ambany eto aho. Nefa tsy eo akory izy. Manao inona ianao? Ah, aty amin'ny dokotera aho, nefa zavatra hafa no ataony. Mbola mivola fa atsoka lahy rehefa avy eo. Tananarivo dia atao hoe malemy tsy azo. Fa rehefa mivadika dia zava-doza. De io izy io, ingahy zao niharan'izy hoe reo zanak'Antananarivo reo mamely an'ingahy reo. Modiny marenina be fotsiny. Da zary possible mihitsy. Mety tsy maneno anao, mety tsy mandray anao tsony, tsy mi-décrocher ny téléphone-nao tsony kapsily. Iarety angaha mety possible noho ny fihatsaram-belatsihy. Mila mitandrina rehefa tonga ao amin'io Antananarivo io, anatra ataoko antsika amin'ny zanaky ny faritra izany. Ajanony ny mieboebo. Ajanony ny miwerawera. Anao hozy izy président Ratsiraka zay. Na samy hafa ny côté sy ny zanak'Antananarivo hozy izy. Zanak'Antananarivo hozy. Dika zany efa misy côté koa zany zanak'Antananarivo satria teraka tao Antananarivo. Sy ny zanak'Antananarivo hozy izy de zao. Ny côté rehefa miady de miady. Fa tsy misy zanak'Antananarivo miady zany hozy izy. Mody miady nataondreo. Miady reo de miombona reo rehefa avy eo de anao no taraiky. Bah oui. Mpidinin-jareo moana ianao zao. Modiny marenina. Bon. Zay ny amin'iny hiditra amle resaka nataon'i Ramatoa Lova, resaka professeur zay omeko lohateny hoe nos professeurs. Et donc pour conclure zany hoe dis-nous la vérité BDM. Hainao ny dikan'izay. Et fous-nous la paix. Teneno aminay ny marina hoe inona ny tranga tamin'iny 777 iny, ahoana ny fandehany, de fous-nous la paix, iza aby ny tao. Fa aza miandry anay. Ny antsika zany, ny investigation antsika, de teneniko antsika mpihaino sy mpanaraka fa mandeha de mandeha ary misosa de misosa ary mbola sahako foana no miteny hoe Andriamatoa Andry Rajoelina de tsy afaka hiala amin'iny resaka 777 iny tompoko. Averiko zay. Tsy afaka miala amin'iny affaire iny izy. Day. Miandry ny confir, tsy hoe miandry ny confirmation an'i i Monja Velona, hoe raha Monja Velona isika dia mahafantatra an'izany e. On a des éléments tangibles pour le prouver. Qu'il ne peut pas nier qu'il n'était pas au courant. Bon. Ah, zay zany aloha zany de hoe ah, tsy maintsy mizaka kely nareo an. Calme kely ny fonareo fa ho avy ny prince héritier zany an, avy any Dubaï an, hitokana ny lalana 8 kilomètres an. Rajoelina deuxième moa zany ny filaza azy. Rajoelina deuxième, Rajoely premier manko no fitondrana zao, de Rajoely deuxième any Dubaï an. Ka efa mierikeriky ny eny aho zao mbaty be hoe ho avy ny zanako a, de zay. De efa mety nisoloana koa le mpahandro sakafo nangala-pihinana, noroahana mihitsy amy maha fonctionnaire azy. Zava-doza anie zany re olo e. Matoa tsy mba hoe mi-raisonne positivement zany le olombelo. Nangala-pihinana ty mpiasa mpanampy de voaroaka. De nasorona mihitsy hatramin'ny hoe maha fonctionnaire azy. Fa tsy mba mieritreritra hoe matoa moa zany olo tony olo tony mangala-pihinana, de tsy nihinana izy zany tany aminy. De mahafaty avy raha hoe aza manao an'io tsony manaraka, fa mitenena amiko raha te hihinana ndry. Na amy manaraka tonga de asiako sakafo ndry mitokana mihitsy ao. Tsisy olona tsy nangala-pihinana zany tamy fiainana. Mandainga zay olona miteny hoe tsy nangala-pihinana tamy fiainana. Sahako miteny an'izany. Raha za zao niteny hoe tsy nangala-pihinana tamy fiainako, mandainga. Anisan'ny tena tiako resaka, ary betsaka ny olona mitovy amiko. Anisan'ny tena tiako ny sosisy. Ary taloha ny sosisy de tsy mba hoe fefany zany no andrahoana. Satria tellement tam'izany mora, de tonga de 1 kilao sakafo atoandro fotsiny olona efatra. De io zany efa fantatry hoe tsy lany io. De indraindray za ihany no metsena. De za tsy mividy an'le lava be ohatran'iny, fa tam'izany izy le kelikely ohatran'iny, le boribory. Teo Andravangy ambony teo. Ho an'izay malaza malala matadidy, nisy mpivarotra sosisy nahay teo Andravangy ambony teo ampitan'ny Femina. De eo no mividy. De rehefa mahandro azy de tsy maintsy manandratsira foana Rakotomalala, mahazo roa na telo alohan'ny hinanakanina izy. Zay no atao hoe mangala-pihinana. De tonga ty arina avy eo hoe ino ny mpanampy ahy. Mety noana izy. Mety tara ny karama avy any amy finance. Na tara koa ny karama avy any amy patron. Lany le akondro. Ahoana ry dely, lany le akondro fa ahoana sady ny lany? Tena mba noana raha misy, fa tena mba noaniko izy anakiroa teo. Ny akondro manko tena tia akondro ny zanako vavy. Tena mba lany raha misy, fa tena mialatsiny sy ny karazana. Aa rehefa manaraka de atao mihoatra atsasakilao, de tonga de le atsasakilao tonga de atokana ho anao, ho ataonao goûter na atao ohatran'zay zay fomba hihinananao azy. Iny tompoko. Latsaka ny ranomasin'le mpanampy. Fa nenindreto zony tratra nangala-pihinana satria hitan-drareo amy caméra, de noroahany ramatoa, de natao eny fa na fonctionnaire azy zany natao zaody. Resaka prof, marina fa nisy ny fialatsiny, nisy ny fifampiresahana, ary. Niafara tamin'ny zavatra plus ou moins positif. Ny lesona azo raisina amin'izay dia izao, fa be dia be ny resaka sy ny karazany e. Mba efa mba naheno ve nareo hoe tao anatin'io présidence io mba nisy olona nahatsiapa diso? Nahatsiapa tena diso? Ka niala tsiny publiquement? Fa naheno ve nareo? Mbola tsy naheno aho. Mbola tsy naheno aho. Fa sambany iny. Ary ny zavatra tena nanaitra anah de hoe le communiqué faharoa nataon'ny SECES hoe ny alina an'iny dia nanaiky ny filoham-pirenena amin'ny zavatra nangatahanay. Azafady. Zay le toetra ratsy zay le manaikitra an'le sisina an'io. Oza raflera. C'est pas clair. Ny alina an'iny, zany hoe omaly hariva zany. Nihazakazaka be le izy an. Paritaka haingana aloha le hoe tsy maninona le prof. Malagasy. Hoe tsy misy tsony. Fa ça a fait aussi de vives réactions et de vives émotions négatives pour la présidence. Raz de marée mihitsy le izy. De nandeha ny fialantsiny, mpampiandry tany sy ny karazany, de nivoaka le hoe, vakio tsara anie le nataon'ny SECES iny e, de hitanareo. Tiako hidirana amle, tiako hidirana amizay de zao hoe, efa mahatsapa le fitondrana fa marefo izy. Mahatsapa le fitondrana fa marefo izy. Tsy mbola naheno an'Andriamatoa Andry Rajoelina ka niala tsiny. Firy izay hadisoana nataony izay? Mbola sahany mivandravandra amin'ny ontinina. Za kosa aloha tsy niteny anao mihitsy hoe gratuit na tsy andavam-bola le hôpital manara-penitra e. Avoakan'ny ontina ny enregistrement. Ho re tany ren-danitra. Mba voatana mahafaty izy raha niala tsiny. Mba henonao ve Andry Rajoelina fa niala tsiny? Tsy mivoaka ao amin'ny Jirama raha tsy mahita solution. Toetrany efa nivoaka tao amin'ny Jirama izy. Sa mbola ao lery? Fa ny solution aloha hatreto ohatran'ny tsy hitako. Ohatran'ny tsy hitan'le Malagasy. Ampidiniko ny vidin'ny menaka rehefa za no tonga eo. Vao mainka nampiakarina. Ny vary, ny simenitra, ny delestage zany tsy hisy intsony fa vao mainka ampiako 400 megawatt. 4 megawatt ary efa sahirana. Efa projet an-dRajao no nangalarina. Any le izy zany e. Zany hoe izy mafy be zany an, tsy hanao azafady aminao io mihitsy izy. Ary zay no mahatonga anah miteny hoe, za aloha zany de miteny aho, teneniko ty androany io, handalo fotoana mahamay de mamay ary mafana de mafana io fitondrana io tsy ho ela. Averiko, androany dia miteny i Fleury Rakotomalala fa handalo fotoana mamay de mamay. Ary fotoana mafana dia mafana io fahatondrana io, tsy ho ela. Fa matoa izy manao an'izay, miala tsiny. Raha mba hoe i Lova manko no miala tsiny, de teo amin'ny niveau an'izay, fa de nisy an'ilay hoe tonga de neken'ny filoham-pirenena. Mety hipetraka ihany koa ny fanontaniana hoe, fa inona no tena iarovan'ilay filoham-pirenena an'ilay Lova e? Qu'est-ce qu'elle a de spécial e? Matoa midingina ny CSS de tonga de le filoham-pirenena mi-conceder atsy aoriana atsy. De amle emeritat. Na emerité. Satria le zavatra nitranga tena grave aloha. N'inon'inona lazaina grave. Fa zao ne re olona e. Fialantsinin'ny lova anie vita ihany. Fialantsinin'ny lova anie vita ihany. F'io zavatra io anie tena foto-pisainan'le mpitondra fanjakana malagasy mihitsy e. Oui. Tena foto-pisainan'le mpitondra fanjakana malagasy mihitsy io, le hoe ny système scolaire, ny mpampianatra malagasy tsy mahavoa. Alao aloha hazava, hanazava ny tenako aho satria hifototra amiko ity zavatra ity. Izaho miteny izao dia pur produit an'izany atao hoe collège d'enseignement général. Izany atao hoe lycée public ary université haino aman-jery eny Ankatso. Fa izao, nanomboka tany amin'ny taona, rehefa niverina taty Madagasikara tany amin'ny taona 76, dia nandao indray tamin'izany après, dia tena farany tsy tiako ny mpanao politika malagasy. Farany halako ny mpanao politika malagasy. Satria ny antony, ny mpanao politika malagasy dia tsy manana eritreretina afa-tsy ny nabotsina ny paosiny. Ary mpambotry firenena daholo. Tamin'izany izany ny eritreritro. Mba moramora ve re olona izany hoe classe des majors an? Misy zanaka mafy ady ao anatin'io amin'io lycée io zany. Voaka ny bac an'izany tonga de ery ambony ery. Zay menaka avy. Série D zany. Miainga avy any amin'ny mention très bien. Fa averinareo fa moramora ve zany hoe tsisy nahazo bourse? Tsisy nahazo bourse reo na ny ray aza. Efa nisy zany rondro zany. 13 ans ndray 14 ans. Bac an'izany mention très bien. Tsy nahazo bourse. Ingahy Justin Rakotoniaina, paix à son âme, ny tompon'andraikitra tamin'izany. Tsy nisy. Ahoana ny itiavanao politika amin'izany? Nanomboka teo dia hoy za mantsy an, hoy za mantsy ny tenako. Za indray rehefa miteraka any aoriana any dia jamais jamais hiteny gasy amin'ny zanako, hozoniko tsy hanao politika ny zanako. Mba tsy hanaovany politika ny itenenako, ataoko tsy mahay teny gasy ny zanako. Tsy moramora anie zany re olona e. Tsy moramora anie zany e. Ary rehefa nianatra ny zanako dia nampidiriko tamin'ny école française mba tsy hianara, tsy hanaovany solution facile ny endriny retsy manko. Tsy mba hoe vocation na sacerdoce le politique andeha hanasaovana ny hafa fa hanasaovana ny paosiny. Ary ianao raha mieritreritra zavatra madio miara-maloto aminy eo. Ohatran'izao ataon-dralahy zao e. Madagasikara no efa baraka amle resaka Iran. Nefa ry zalahy mifatin'alika. Madagasikara mahantra nefa Madagasikara manana volamena, manana bois de rose, nefa ry zalahy mifatina alika. Ahoana ny itiavanao mpanao politika am'izany e? Tsisy tompon'andraikitra fa tsy ny hoe mpanao politika no mampahantra amy Madagasikara. De teo any nanapa-kevitra hoe jamais tsy teny gasy ny zanako, tsisy mahay teny gasy zany. Ary rehefa nianatra de ny sasany nataoko tamin'ny American school, British school, école française. De napodina, tsy hoe napodina fa nalefa taty mihitsy mba hanalavirana am'le sao de tony, satria za efa manomboka hitako fa mipetraka ao anatin'ny foko ao tsy kelikely zany le fibre révolutionnaire am'le tsy mataty an'le injustice, mavita miady an-dalana mihitsy a. Rehefa ohatra zao tale Tamatavy zany, miady aho mitsinitsindrin'le boy zay zany, le resaka ino ty izy teo, mpanotra mpanosika moa zany filazana iny, mpitarika posy, tsindrin'le ry bandy karana zay, tonga de tsindrin'le ry fotsiny ao araiky zany tontolo. Ohatrany hitako le izy hoe manana fibre patriotique zany, tena mety ho lasa any am'ty politiky ty ihany rehefa ataoniko ato. Fa zay na mailo azy zay hoe de mety ho tiany lala izy, kanefa le izy tena tsy afeniko anareo zay ny tsy nanekeko mihitsy hoe atao poste zao, poste 10 e, poste 15 sy ny karaha. Ka zay zany ny amin'ny aloha zany hoe tsy resaka hoe tsy mahay le prof malagasy na mpampianatra malagasy no nanasorako ny zanako tao anatin'ny système scolaire gasy, fa niaty tsotra be fotsiny hoe halako ny politika sy ny fanaovana politika any Madagasikara, ny mpanao politika indrindraindrindra zany. De zao teneniko anareo, io zavatra io tena ao anatin'ny sain-dralahy io, tena ao anatin'ny sain-dralahy io. Vo metimety kely ny fiainany de any amin'ny ekôla vazana ampidiriny aloha, de rehefa tena metimety be de na de première année any universitaire de alefany aty andafy e, satria hoe tsy mahavoa ny ao Madagasikara. Tena désolé da aloha zany, tena mialatriny raha ohatra tianareo napodiko tany Madagasikara ny zanako, nanao IESEG tao amin'ny izy ty ngarainy ty maty rafozany ramanambitana, nanao tao izy 2 années, tafavoaka tao izy avec mention zay raha tsy diso. De aveo nitohy taty manao expertise comptable. Ny anakiray ny tao amy lycée napodina mihitsy hoe ndeo mba atyny manao my bac, fa de hoe tena le hoe de la mihitsy hoe manao an'le raccourci fa tsy mahita atao zalahy, de lasa manao politika aty. Tena tsy ny taranako no velona amin'ny alatrano ao zay mihitsy ny any tena napetrako zany. Ka lasa an'le izy, fa le tiako apetraka de zao hoe tena isainany dralahy io. Ahoana ozy Andry Rajoelina no fianarany zanako izy de nangataka, tsy angatahako visa isan'andro, de nangataka nationalité a, tena opareny anie zany nakaty, tena opareny ho an'le malagasy anie zany hoe elahy président de ny zanaky elahy alefa ny lamianatra any andafy. De ahoana zany ny fieritreretan'le malagasy hoe est-ce qu'il s'occupe bien de nous, de notre système scolaire? C'est tout à fait normal que à deux pas de Fort-Dauphin tsisy tafo ny toeram-pianarana, à trois pas de Tuléar efa tsisy rindrina. Satria zay tsy vakindralahy aloha, satria ny azy tsy ao. Oui, eo ambato be zany mipetraka, samy mipetraka teo zay ambakindray Andry Rajoelina eo ambato be io a, ao anaty fasanao a, tany pasanao misy mahantra farafakeliny tam'izany 10 ny matory ao. Ary ny ankabeazan'izy ireo dia ankizy. Lehibe indrindra tamin'izany angambany hoe 11 taona. Fa latsaka anie ny ranomasonao mahita an'izany e. Latsaka anie ny ranomasonao mahita an'izany, fa ianao fotsiny izany hoe lehilahy anao dia olon-dehibe ianao dia miafina ianao mitomany. Tena tsy afeniko anareo zany an. Ianao mirijarija be mandalo eo. Tena zazakely tena 2 ans. Ohatrany hoe tena ahoana, tena ianao zany tena naame sakafo an'le izy zaza zany ianao matahotra hoe raha omena an'ity ty sao de ho faty eto. Tsy maintsy nitadiavana pédiatre aloha. De assisté par un pédiatre nanome sakafo azy. Satria tsy sahy. Firy ny ankizy teo Ambatobe teo no tsy de nanana. Tiako raha mbola ao le directeur amin'ny EPP an'Ambatobe ao. Nanapa-kevitra raha matoa vadiko fa isa-taona. Raha tsy diso ato tany amin'ny 50 tany sa 100 mahery. No scolarisé ny tao amin'ny EPP io. Hitan-dRajoelina ve zany? Ny eo amin'ny fokontany misy azy ary tsy hitany. Hitan-dRajoelina ve zany? Na teo amin'ny fitondrana izy na tsy teo amin'ny fitondrana. Fa rehefa mandalo izy de misolitika fotsiny eo eo eo. Tiako tenenina anareo, tena isaina ndralahy sasany reo zany. Zany hoe ny mpampianatra malagasy tsy mavoa. Vava tsy ratsy fotsiny. Satria voalaza public iny. Firy ny filière ato miexiste amin'ny Madagasikara nefa atao aty andafy? Satria ohatrany hoe tsy mianatra koa manko raha tsy hoe alefa aty andafy. Sokafan'ny Kanadianina niaraka tamin'ny fanjakana malagasy tamin'ny andron-dRatsiraka ny INSCAE miaraka amin'ny université les Trois Rivières. Rehefa tonga reto Kanadianina dia nieritreritra mafy zareo hoe tena ampianatra sy ampita fahaizana am'le malagasy. Fa au bout de 2 mois, ils se sont vite déchantés. Pourquoi? Izy zany nandefa zany hoe tsy mbo tonga de hoe tsy mbo le prof tonga de mba enjana zany ny alavany a. Fa si l'on peut dire zany hoe, excusez-moi du terme, excusez-moi du terme, hoe mbola le seconde zone zany, mbola le tsy manana professorat, fa mety hoe de mbola tsy doctorat koa. Fa au bout de quelques mois tonga de tonga zany hoe ah, ok, vitanareo, vous êtes indépendant. Vita mpampianatra gasy miencadré an'ity, mpampianatra gasy 100%. Ben oui. INSCAE io mivoaka. Rajaonarimampianina taona nampianatra. Tsy mahay ve mpianana mivoaka avao? Fa ny problème, araky le tenin'le olo zao, hoe tsy mifréquenté an'le haino aman-jery akory de miteniteny foana. Mba fantatrareo ve fa raha misy professeur niveau professeur zany na docteur akory ary hoe manana doctorat ao Ankatso na any amin'ny faritra, mba anontania aloha professeur Mankalaza e? Un moment izy iny nampianatra tany amin'ny université tany Atlanta. Oui, mba manontania prof maromaro ao, fa misy prof maromaro ao Madagasikara ao tsy maintsy mialo amy Madagasikara mandritry ny au moins 2 mois, micomble ny tsy fahampiana professeur. Tsy fahampiana prof aty Frantsa. Eny fa na dia prof de français ara. Tamin'izany andro an, tena hoe tsisy tolérance ny tsy fahaizana teny frantsay teny Ankatso. Mahafinaritra ery ny nianatra tamin'izany. Fampotehanareo ne le fampianarana malagasy. Tena ampotehanareo ne. Aiza ve de hanao master da tsisy soutenance. Cahier fotsiny, boky fotsiny présenter. Gaboraraka anie zany e. Potehanareo mihitsy le fampianarana. Nga feu Rabearimanana tsy mi-tolerer mihitsy izy amin'izany faute de français zany. Willy Léonard tsy mi-tolerer zany amin'ny faute de français zany tamin'izany. De gaga nareo, ah toa diso amin'ny filière samihafa zany, nanao an'izany zay en même temps. Mbola ampiana koa zany professeur ara-basique zany, professeur ana thermodynamique zany, any amin'ny PC. Tsy mi-tolerer, de toute manière raha vao tsy mahay teny frantsay manoratra tsara ianao sy manazava tsara, de tsy ho hainao koa ny thermo. Ny mécanique quantique, zany rehetra rehetra zany. Rakotondrainibe professeur ny elety mampianatra aty andafy zany Rabesika, raha miara-mianana tamin'izany tsy azonao eritreretina ny fahaizan'izany olona zany. Rakotoarisoa. Mahay ny mpampianatra malagasy tompoko ô, ary tena miala tsiny aho fa le système scolaire mipotehanareo. Marina hoe le tenin'ny misy teny iny hoe ny rehefa nidondrona ozy izy ny eo amin'ny fitondrana ny mahay any am-pigadrana e. Olona expert, rare expert. Amin'ny Microsoft ary tsokon'olombolo aty Afrika gadrainareo ao Antanimora. Nga Lola Rasoamaro. Zany ve. Bon, sur ce, hifanao veloma tsika. Fa ny conclusion an'izay dia zao hoe, marina fa nisy ny fialantsiny, d'accord, tsisy olona zay tsy diso. Fa na izany na tsy izany, tena ao anatin'ny fisainan'ny Malagasy fotsiny hoe tsy mahay mi-valoriser ny zavatra ananan'ny tena, fieritreretina ho tsara foana ny an'ny hafa. Kany ka rehefa tafa, teneniko anareo, tsy miteny, ny faran'ny olona tsy miteny intsony hoe zay tafa aty, zay tafa aty. Zanaka juge zao Tany amin'ny cour pénale internationale tany misy miasa any amin'ny amina organisme de ino izy teo, d'enquête et d'investigation mondialement connu hein. Tsy afaka miteny aho satria tsy autorisé. Firy ny ga misy gasy au moins anakiroa mampianatra ny Harvard. Ah oui. Pourtant, formation an'Ankatso, une bonne partie. Veloma tompoko. Mandra-pihaona. Fehiny de hoe mba misaina rehefa manao zavatra fa tsy hoe voa zay vao mikonetaka eran'ny tanàna. Ndao ary eo. Veloma.